Ry havana malala nympifaliana trano zontsika miona toy zao fampizara ny mofinaina ary koa aranisantsika ny tenin'Andriamanitra. Ianareo zay voantso an' Jesosy Kristy malalan'Andriamanitra sady voantso ny masina. Ho aminareo ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Alasinainy 24/20 banjinantsika lohevitra hoe mampahery ny fanahy masina. Andeha ry havana idera sy ankalazan'Andriamanitra isika. Jehova manohana zay rehetra efolavo, tsy mampitraka zay rehetra mitanondrika. Jehova dia akaikin' zay rehetra miantso azy, dia zay rehetra miantso azy marina tokoa. Anefa ny heriny zay matahotra azy izy, ary hainy ny fitarainany ka hamonjy azy. Miaro zay rehetra tia azy Jehova. Amen. Taliravony fanahy lasa tena saisay fa Jesosy no mitahy ka tsy misy mampanay mandrosoa mandroso fa Jesosy tomposo Jeso kapiteny no mitahy ketsialo. Misy ireo misalasala miasa saina mahery dominy tsy mahalala ny fitiavany Kristy mandrosoa mandroso fa Jesosy tomposo Jeso kapiteny no mitahy ketsialo. Mino fotsiny izao apetrao aminy ny aiainao rehetra sy izay tsy zakanao mandrosoa mandroso fa Jesosy tomposo Jeso kapiteny no mitahy ketsialo. Mandrosoa mandroso fa Jesosy tomposo Jeso kapiteny no mitahy ketsialo. Andeha hivavaka isika. Ry Jehovah Andriamanitra rainay eo, Andriamanitra velona ianao ka miaso amin'ny olona tsirairay amin'ny fiainanay. Koa mendrika anao Tompo ny saotra ny idera ary ny laza ny voninahitra narinao masina satria mpanafaka ianao. Tompo, mpanotsy zay, ko noho ny fahotanay dia mamindra fo aminay. Sao madio zay mivavakely ka ry dio zay mivava-pahotana. Fa noho fananao masina zay raindray ny mofinaina avy aminao. Anaran'i Jesosy Kristy no angatanay sy anaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny ofinaina antsika amin'ny teny ity ravana malala dia hitanao amin'ny epistely soratan'i Paoly ho an'ny Romanina. Romanina 9 ny 9:20 hatramin'ny 30. Bivaky toy izao aminaran'i Jesosy. Ary toy izany koa ny fanahy no mamonjy ny fahalementsika, fa tsy fantatsika zay vavaka tokony ataontsika, fa ny fanahy no mifono amin'ny fitarainana tsy azo tononona. Ary zay mandinika ny fo no malala zay hevitry ny fanahy, satria araka an'Andriamanitra ny fifonany ho an'ny olona masina. Ary fantatsika fa ny zavatra rehetra dia miara-miasa ahasoa zay tia an'Andriamanitra, dia zay voantso araka ny fikasany rahateo. Satria zay fantany rahateo no tendreny koa, hitovy endrika amin'ny zanany, mbola matoa amin'ny rahalahy maro izy. Ary zay notendreny no nantsony koa, ary zay nantsony no marininy koa, ary zay no marininy no nomeny voninahitra koa. Amen. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ray aman-malala,
ho aminao ne ny fiadanana ary tombo aminao zany avy amin'ilay Jesosy Kristy mpamody antsika. Ny ofinaina ho antsika an'io ndrenesintsika teo ny Romanina 9:20-30 dia nylazan'i Paoly tamin'ny kristiana tao Roma ny amin'ny asa ny fanamasina eo am-pino. Miasa manan-keo eo am-pino ny fanamasina dia ny mpino izay ndray ny fanavotan'i Jesosy Kristy. Kanefa mbola miaina eto amin'ny tany feno zava-maniry ety. Ka noho izany manampy Andriamanitra, manampy io asan'ny fanamasina io. Hoy ny 9:20 tapany voalohany, ary toy izany koa ny fanahy ny mamonjy fahalementsika fa tsy fantatsika izay vavaka tokony ataontsika. Olombelona isika ry havana, natsangan'Andriamanitra ho zanany kanefa mbola anatin'ny fo mora miova sy malemy, tsy manana faharetana. Nomenantsika noho izany ny fanamasina mba ho hery ho antsika ao amin'ny fiainana. Tsy fantatsika izay vavaka tokony ataontsika amin'Andriamanitra ny amin'ny mahasoa antsika sady tsy manana faharetana isika. Ny fanamasina miaso anatintsika ny erafahana maharitra sy mivavaka araka ny sitrapony sy izay mahasoa antsika. Ny fanamasina io ry havana, ny asany dia zao mifona. Hoy ny 9:20 tapany faharoa, fa ny fanahy no mifona amin'ny fitarainana tsy azo tononona. Miasa amin'ny fomba tsy takatry ny saintsika ry havana fanamasina monina ao anatintsika ampino. Mifandray sy mifampiresaka amin'ny fanahintsika izy ka manambara ny mahazanak'Andriamanitra antsika. Mahalala ny fisainantsika sy ny mombantsika. Araka izany dia mahita ny fahalementsika ny fanamasina ka mangataka ao antsika. Mifona ao antsika manoloana ny olana atrehintsika izay mety tsy fahafahantsika mivavaka marina. Ero antsika amin'ny fifandraisana sy ny fivavahana amin'Andriamanitra ny fanamasina. Ka zao aoka angataka mandrakireo isika mba hanana ny fahafenoan'ny fanamasina ao amintsika. Raha izany ry havana, dia n'Andriamanitra hery ny voninahitra. Amen. Andeha vavaka isika. Andriamanitra, misaotra noho mofinaina nomenao anay izay milaza ny amin'ny asan'ny fanamasina eo am-pino dia manampy sady mifona. Tompo, mivavaka aminao izay ho an'ny firenenay, hiasa mahery aminay ny fananao masina hitondra famonjenao anay, indrindra anaty izao ho fifidianana izay solombavam-bahoaka eto Madagasikara. Ianao mahalala ny zavatra rehetra tompoko ampio ny firenenay, anjakan'ny fahamarinana sy fankatiavana. Vavaka aminao izay ho an'ny marary, vokasihinao koa hitahinao ireo manana andraikitra amin'izany mba hanana fanasitranana ireo marary. Ampinonao ireo manamanjo, anohanao ireo marifisikiola ireo sahirana koa. Tahio ny fihazakazanay, ny asa fivelomanay, ny fikasany, ny fianarana. Ny vavakay dia atao ny anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay, izay nampianatra anay koa ny vavaka manao hoe: rahanay eo izay ny an-danitra, ao masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra. Mehona an'io izay anona sahaza ao anay, ary mamelany erikay tahaka ny namelanay izay miloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, fa manafanay amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raha isy fotoana ry havana nitsodrana totranao aminaran'i Jesosy Kristy. Andriamanitra ny fiadanana izay nitondra an'i Jesosy tompontsika mpiandro lehibe hiala amin'ny maty, mitondra raha ny fanekena marakizay. Izy anie tanteraka anareo amin'ny tsara rehetra no ny sitrapony ka hiasa anatinareo izay kasitrahany eo masiny amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Amen. Dia an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.